Manolotra ny arahaba tompoko. Mbola mivaratra azy hatrany namaritra ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Mazava ho azy fa hitohy eny foana ny orana malefaka somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Andrahona na anjombona, mety arahana hierikerika manify indraindray ho an'ny faritra Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny ilany andrefana kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibaliaka tanteraka mihitsy ingaby masoandro ka afaka manararaotra tsara mihitsy amin'ny fitrandrahana angovo azo avy amin'ny herin'ny masoandro isika mponina amin'iny ilany andrefan'i Madagasikara iny. Ny vinantoetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia ahazorana ho hiateo ny morontsiraka atsinanana miainga avy any Sava hatrany Taolagnaro. Andrahona na anjombona, mety arahana hierikerika manify indraindray ho an'ny faritra Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia, Analamanga, ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony ary Ihorombe. Amin'ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingaby masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany ny orana somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanana miainga avy any Antalaha hatrany Taolagnaro. Andrahona na anjombona arahana erikerika manify eo foana ho an'ny Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny faritra hafa kosa dia andrahona vitsy na hibaliaka be mihitsy ingaby masoandro. Raha mahakasika ny maripana, tsy misy fiovana misongadina aloha fa saika mbola hangatsiaka hatrany isika ato anatin'izay 3 andro izay. Rahampitso manokana izao dia mety ho tafidina hatramin'ny 7 degre ny maripana ambany indrindra ny Vakinankaratra, raha toa ka tsy hihoatra ny eo amin'ny 19 degre eo ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana eo amin'ny 18 hatramin'ny 28 degre ary eo anelanelan'ny 17 hatramin'ny 32 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa tafakatra 35 degre maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Betsiboka. Ny vinantoetry ny andro ny talata kosa indray ary dia mbola hitohy ihany ihany aloha ny orana malefaka amin'ny morontsiraka atsinanana raha toa ka andrahona mety arahana hierikerika manify ho an'ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Raha mahakasika ny fijerena afomanga kosa indray dia ahitana orana ny any amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny. Mety arahana hierikerika kosa ny takariva na ny alina ho an'ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Tafiditra amin'izay moa ho an'ny faritra Analamanga. Ny ilany andrefana sy ny any atsimo andrefana kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona vitsy. Ny vinan'ny maripana indray dia manodidina eo amin'ny 8 hatramin'ny 18 degre ho an'ny afovoan-tany, izany hoe mbola hitoetra hatrany aloha izany ny andro mangatsiaka. Morontsiraka atsinanana eo anelanelan'ny 18 hatramin'ny 28 degre, raha toa ka 16 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa tsy misy fiovana misongadina ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia sy Betsiboka fa mananika eo amin'ny 35 degre. Tafakatra 36 degre mihitsy aza moa izay any amin'ny faritr'i Betsiboka, izany hoe any Maevatanàna. Ny vinantoetry ny andro amin'ny fankalazana ny fitsingerenan'ny taona nahazahoana ny fahaleovantena kosa indray ary dia mety mbola ho hita taratra eny ihany ny orana malefaka amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Ny maraina kosa dia andrahona mitsitokotoko ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia hiverina andrahona tsikelikely izany, mety arahana hierikerika manify indraindray, indrindra indrindra ho an'ny tendrony atsinanan'ny afovoan-tany iny. Ny ilany andrefana sy ny any amin'ny faritra avaratra andrefana moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Ny vinan'ny maripana indray dia eo amin'ny 8 hatramin'ny 19 degre ho an'ny faritra anatiny, 17 hatramin'ny 27 degre morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 17 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Any amin'ny faritr'i Sofia sy Betsiboka moa dia manodidina amin'ny 35 na 36 degre hatrany ny maripana ambony indrindra. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko!